Mifaliana trano ray avana malala ny miona toy izao a azotsika fampisary mofaina indray sakafo-panao anao indray amitiany mity ho aminareo ary ny fahasoavana sy ny fiadana avy amin'Andriamanitra ray tsika sy Jesosy Kristy tompo ary fitariany fanamasina. Amen. Sabotsy 9 janoary 2022 manjinatsika ny hevitra manao hoe lehibe ny voninahitr'Andriamanitra. Andeha ry avana iterasa kalazan'Andriamanitra isika. Halleloia! Mideran'Andriamanitra amin'ny fitoerany masina, midera azy amin'ny habakabaky ny heliny, midera azy ny asany lehibe, midera azy araky ny habe ny voninahiny, midera azy amin'ny fitsofana ny anjomary, midera azy amin'ny valizy sy lokanga, midera azy amin'ny ponga tapaka sy ny dia, midera azy amin'ny zava-maneno tendrena sy sodina, midera azy amin'ny kipansina maneno, midera azy amin'ny kipansina tsara feo. Aoka azy rehetra manam-pofinaina samy miderany Jehova. Halleloia. Amen. Na mi vida
andeha hivavaka isika. Andriamanitra be voninahitra ianao, mankalaza, midera, ary meme voninahitra narinao masina zay noho izany. Tompo, mahatsiaro an-tenany koa rehefa izay fa mpanota, ko mandariko enatrehanao, miaiky ny fahadisoanay, mamindrafo aminay ry mamelahany erikay. Fa namasonao, midira, manjaka ty anatinay amin'ny fiainona amin'ny teninao, akana mafisanay, avozanay amin'ny finoanay anao Jesosy Kristy. Aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, novanay izany vavaka izany. Amen. Ny finainao antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia hitanao amin'ny boky ny asan'ny apôstôly. Asan'ny apôstôly toko 8, ny andiny voalohany ka hatramin'ny 9. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Ary tamin'izany andro zany dia nisy fanenjehana mafy tamin'ny fiangonana tany Jerosalema, ka dia niely teny amin'ny tany Jodia sy Samaria izy rehetra afa-tsy ny apôstôly ihany. Ary vavaka tsara no nandevina ny Stefana sady nisaona azy fatratra. Fa Saoly nampahory mafy ny fiangonana, ka nidiry nisatrano sady nosariana na ny lehilahy na ny vehivavy, ka nataony tao an-trano maizina. Ary izay niely dia nandeha nitory teny tontolo eny. Ary Filipo nidina tany an-tanàna any Samaria, ka nitory an'i Kristy tamin'ny olona tao. Ary ny vahoaka betsaka dia ndray hevitra ny aino izay nilazain'i Filipo, raha nandre azy sy nahita ny fahagagana nataony. Fa ny fanahy maloto ny azo tamin'ny feo mahery dia nivoaka tamin'ny maro izay nanana azy, ary maro marary ny paralesisa sy ny mandringa no sitrana. Dia nisy fifaliana lehibe tao amin'izany tanàna izany. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'i Jesosy Kristy ilay mpamonjy antsika. Mifinarenesika teo ry havana, boky ny asan'ny apôstôly toko 8 ka hatramin'ny 9, izay soratany Lioka, dia milaza ny amin'ny fanambarana fa rehefa Andriamanitra no miasa dia tsy misy mahasakana. Ka dia manao ny voninahitr'Andriamanitra dia aseho ny alalan'ny sery ny fanamasina izany. Taoriana nitsangana Jesosy tamin'ny maty dia nana tamin'ny mpianany izy, ka nisan'izay nampanantenany ny fanomezana ny fanamasina. Fa azo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny fanamasina aminareo, ary ho vavolombelona koa any Jerosalema sy eran'ny Jodia sy Samaria hatramin'ny faran'ny tany. Hoy ny asan'ny apôstôly toko 1:15. Hitantsika eto anefa ry havana fa tena mafy sy niatra manaina ny fanenjehana ny fiangonana tany Jerosalema. Porofon'izany ny namonoana Stefana sy ny famporinana nataon'i Saoly, izay niditra tranon'olona mihitsy, nanagadra izay rehetra nitory ny filazantsara ny Jesosy Kristy, na lahy na vavy. Moron' izany niasan'ny sery ny fanamasina, ka natonga ireo mpivavaka tsara sady nijoro ny naman'i Stefana ary nandeva sy nisaona azy. Zava-dehibe izany ry havana ny amin'ny herin'ny fanamasina tamin'ireto mpianatra ireto. Fa lehibe koa ny voninahitr'Andriamanitra ka asehony alalan'ny fielezan'ny filazantsara zany. Izany koa ry havana ny teto, asehony amin'ny alalan'ny fielezan'ny filazantsara. Tsy izay fanenjehana sy fifona aina akory no ahasakana ny fielezan'ny filazantsara. Ary izay niely dia nandeha nitory tany tontolo eny. Ny hery omeny fanamasina ny mpino dia mahatonga azy ho feny fahasahiana hijoro vavolombelona. Andraisany fahefana androaka ny demonia, andraisany ahositra ahasitranana ny marary. Famantarana ny fanjakan'Andriamanitra zany. Tsarovy fa tsy maintsy hiaritra fanenjehana izay rehetra mino sy mijoro vavolombelona Jesosy Kristy. Fa amin'izany dia ny fanamasina izay niraisiny no hery miaro ary anoherany hery ratsy rehetra. Zava-dehibe loatra izany ry havana eo amin'ny fiainantsika amin'izao. Ny fanamasina no miasa tena antsika. Anehoan'Andriamanitra ny hery sy ny voninahiny zany, ka azonao maneho izany hery fanamasinao anatinao zany amin'ny zavatra misy, amin'ny fahagagana hampahirezina anao, ary koa amin'ny alalan'ny fampielezana ny filazantsara ho an'ny olombelona rehetra. Raisindray zany ry havana teo an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra ny mofinaina nomenao izay milaza fa lehibe ny voninahitra ao Andriamanitra. Aseho amin'ny alalan'ny sery ny fanamasina zany, ary aseho amin'ny alalan'ny fielezan'ny filazantsara ihany koa. Tompo, manotena ho anao izay, miaraka aminao ny androm-piainana rehetra, vonjeo ny firenenay, hiasaony nosonay. Tao ireo manandraikitra ny fitsaboana Tompo ka nositranonao ireo marary, amparezinao ireo manamanjo, hanao ireo marivo-tsokiola ihany koa, ary omonjenao ireo mahatra izay. Tao io ny asa sy ny fihazakazanay, ny fianarana, fikasana tsara rehetra, ny vavakay. Dia ataony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay mpanavitra anay, efa nitsangana tamin'ny maty, ary nampianatra anay koa ny vavaka manao hoe: akanay eo izay ny an-danitra, ao masinina anie ny anaranao,
ho tonga anieny fanjakanao atao aneny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny an-danitra mioeny an'izy ianona sahaza ao anay ary mamelany elikay tahaka ny namelanay zay meloka taminay ary aza mitonanay amin'ny fakapanahy fa manafany amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raha isafonana ry avy nanitsodrano izay atolotra anao aminaran'i Jesosy Kristy. Hitanao ny tompoka ambinina sy salama amin'ny zavatra rehetra ny ianao tahaka ny anambinana ny fanahinao ihany. Amen. Teo an'Andriamanitra rery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.